Tsy fandoavana vola angamba amin'ny fivorian'ny ny dokotera dia ho ampitaina izay hetahetanareo izay fa tsy vitako ny hamaly an'izay. Fa ho an'ny dokoteram-panjakana aloha dia tiana ny mampahafantatra fa ny fanananareo kara-maitso dia mbola mandeha fa ny kara-maitso amin'ilay fitaterana no tsy mandeha. Ok aloha hazava. Ilay kara-maitso mantsy mandeha anankiroa, hoe misy réduction, misy toerana ho anareo rehefa mandeha fitaterana nareo, izay ilay tsy mandeha. Tsy neken'ilay mpitatitra sy mpandraharaha ny fitaterana intsony fa tsy hoe tsy mandeha akory. Dia ho resahana izay amin'ilay resaka dokotera. Faharoa amin'ilay resaka hoe filaharana. Ho tenenina koa ilay dokotera mba hanome vahana satria eo ilay fahalebiazanareo ka mba ho prioritaire ianareo rehefa tonga any amin'ilay resaka filaharana na dia samy mandoa vola aza na dokotera public io na dokotera privé ao. Mahakasika an'ilay lalana any Beravina ray aman-dreny efa ao anatin'ny tetikasan'ny commune fa ny tetikasa moa teo no tanterahana Ambohinorina, Morondria, Atsinanantsena ary Ambodivona no nahazo an'ilay tetikasa fa efa atao prioritaire Beravina, Andrefantsena, Ambohidrano izao vao vita tamin'ny herinandro. Nareo any Ambohidrano angamba mahita an'izany teny Ampitony fa vitan'ny asa amin'ny resaka pavé ka aza manahy anao vao anatin'ny tetikasa fa mbola misy 3 taona ao. Ny any Mamabe ato amin'ilay resaka alika, ny ranonorana aloha dia voalohany tsy maintsy mandeha any amin'ny faritra iva, ary ny ranonorana sarotra no mifehy azy, fa ny rano maloto ny hoe misy lalàna mifehy azy, fa ny ranonorana izany dia arakarak'ilay fanajariana an'ilay tanàna no hamarinana ny hoe aiza ny ranonorana mandeha. Ny ranonorana dia anondrahana tanimbary, ka mandeha any amin'ny faritra misy anareo izy ianao dia tokony ho izy izany an! Tokony mba mihaona kely isika manantona ny commune nareo dia hoe aiza ny deviena na hamarinana an'le ranonorana tsy ho any amin'ny tranonareo dia misy zavatra tokony hatao ao zany na fanamboarana ao ka mba miangavy anareo mandalova any amin'ny commune mijery avy eo dia avy eo mandeha le commune mijery azy any an-toerana dia hitantsika eo ny hoe ahoana no tokony hamarinana an'le rano mba tsy ho any amin'ny tranonao. Ny andamana amin'izao ka resaka jiro. Eny Antoharano izany hoe mila fidirana jiro satria tany Ambohitromanga vita. Tany Ambohitromanga iny nisy famatsiam-bola avy amin'ny fanjakana foibe Andriamatoa Ramanantsoa. Fa ny eo Antoharano izany vola amin'ny kaominina ka mbola tsisy vola aloha ilay kaominina fa ianao mpiasan'ny kaominina miasa mahalala ny tetibolan'ny kaominina ka manala faharetana fa ho ataontsika izay nefa.